La famille Bojack Suji est un point carré vogno hamaly fahotaniana anareo jiaby. Big up. Jeff Suji zegny artiste gasy, artiste malagasy boaka amin'ny côte nord Madagasikara zegny, avy ao amin'ny faritra Ambilobe, Ambilobe Diego Ceres. De za zegny magnano afrobeat. Ya, za fa navy nandafo mabibo satria amin'ny hamta misy mabibo ka tany mabibo Ambilobe any. Nandeha nizaha volan'ny carte nandafondafo mabibo manafo aza efa harivariva mandeha boite tsika tsy mandafo mandafo mabibo hely mizaha volan'ny mabibo. Le ho an'izay efa nahazo lambaovao zegny, aza adino programme-ntsika amin'ny 26 zegny le 24 juin zegny ao amin'ny night club Nesy Be 207 miaraka amin'ny Os Ganjaman. De 25 juin amizay zegny ao amin'ny Tsinjoreka miaraka amin'ny Paris Vadobe, Tsara Hita Elandoza et Mia Bocha Switch. Yeah. Ya, mijery fanadina teraka tampon ambany. Vao misy tany zegny ambany zegny ambanin'ny mahavavy de tampon mijotso ambany. Lera fandray main-tany igny zay avaratra, main-tany igny zegny rano rivotra igny. Amizay misy dia zay tsara hoe ah, mampiaraka, mampiaraka sady linakaty. Tabora le nofon'ny mpitany, le raiky mpitany boribory igny, igny atao hoe tabora. Tsy ho azo hanigny be fa mampipoaka satria zay zany mbola hely mihina azy igny be mipoaka manjotra tratra jiaby akoho zay. Mantipo amizay zay le mabibo io fa itsendriky madio fo zay atao hoe mantipo, igny le araka laoko maika atao kabaka igny fa manaiky fa masiro. Iza mbola ty body fa tegna tsy masaky e. Ny Kiprop sy Jeff Sud zegny ray aman-dreny sady manager. Izy zegny ny Kiprop zegny label-nay, izy mitondra zay jiaby amin'ny label-ny Kiprop tao zegny fa izy zegny somary agny mipetraka any ivelany izy. Izy izy manager, afaka koa izy ray aman-dreny koa nama koa izy. Izy mitondra zay zegny amin'ny lafiny lamozika ty. Fa koa place aminazy koa zegny mozikinakahy zegny, izy mamolavola zegny raha tsara. Mangingina, grave fasaoko anareo f'nde mangingina zegny histoire, histoire nandalo, histoire nandalo zay taminakahy fa tsy ambarako anareo firy tagny tany nandalovana izy io fa niaraka ndraiky be bigaly, niaraka ndraiky be bigaly igny de après nisaraka, faute ndraiky boaka taminakahy ke zay nisaraka ndraiky tafara manafo amizay nahita izy tamin'olo tiako hody koa. Fa nefa amizay maresaka vava natao tantanana tao hoe aza fa tsy hody aminazy e, bon vita vita. Fa za ndraiky nahita izy tafarafara tato karaha tia mipody amizay fa or amizay zay jirany fa naregny, fa naregny vava natao antegna fa tsy hody aminazy zao sy zao. De mavozo amizay hipody, de zay amizay naveriny hoe atsika hipody fa k'aza ambara olo fa za mavozo tombotsoa ndraiky jirany amy tanàna. Ke aloha zay tao maregny. Za mbola tsy hipody fa tegna tsy masaky e. Atsika hipody fa k'aza ambara olo. Ataontsika mangingigny, mangingigny. Andao ataontsika mangingigny, mangingigny. Ataontsika mangingigny, mangingigny. Andao ataontsika mangingigny, mangingigny. Kamana aminazy Joy Boy gasy volagniko parce que maro olona quartier ao zegny mikaiky ah Joy Boy, Joy Boy volagnindreo iny zegny za faninany koa za mi-inspire hiranany zegny de magnano style nany un peu de kambana aminanjy. Habodo eh eh, habodo eh eh. Eyo, big up Ineky Prod jusqu'à aujourd'hui mbola tsy niala ary nagnaboaka vokatra tsara. Vaovao koa big up koa réalisateur anakahy zay Ino Film. Big up anareo jiaby fan mankasitraka anareo zay. Fôtony zegny antsika nanaboaka hira vaovao ty zegny, anareo nankatia, marobe nareo nankatia, tsy niala ny partage jiaby, commentaire raha jiaby, de misaorana anareo fany, mankasitraka anareo, mahazo mampanantegna anareo fa mbola misy son vaovao be, clip vaovao be hiboaka tsy ela après io, fa lera vita fety agny, vita live jiaby agny, miboaka vaovao, parce que zegny naravoravo zay raha nataonareo zegny, ke agname vokatra vaovao anareo koa zegny za, satria zegny anareo tia marigny, tianareo nanaka tsy miala koa anareo fana. Mangingigny iralavy isan'andro za, mbola tipody fa tegna tsy masaky mavozo tondrosogny ndijirana amy tanàny za, mbola tipody fa tegna tsy masaky atsika ipody fa kazambara olo ataotsika mangingigny mangingigny, andro ataotsika mangingigny.